Ho atolotra ho anareo izao ny tantaran'i Remiano mitondra ny lohateny hoe Fialonana. Fialonana. Nosoratan'i Liantsonekena Fitia. Ireto avy no hamelona ny tantara. Eric Rovaniaina, Nasandratra Jérôme ary Jean Pierre. Miaraka amin'i Iarlandy, Lily, Céline ary Fifaliana. Nandray feo sy nanatontosa. Nasandratra Jérôme. Nandrindra ara-teknika. Diary. Fialonana. Fialonana. Tena mba mahay mividy akanjo kosa akia nareo vola nisafidy an'ity loko ity a! Jereo anie ry maman'i Vola e! Mety aminy ery le lokony. Tena tsara akia! Eny tokoa akia ry Anja. Tena tsara be mihitsy vola ao anatin'le izy. Tena amin'le lafo vidy be mihitsy. Ka Rado koa anie tena mpanakarena e! Ahoana moa izy no tsy hividy izay tena tsara sy lafo vidy? Izay mihitsy ny safidin-dry zareo. He! Mba sambatra akia ndry ry vola nahazo vady mpanan-karena sady mpanefoefo be. Marina e! Tsy izany akia no mahasambatra ry Anja fa ny fiainana ao anatin'ny fitiavana marina sy madio. He e! Ilaozako eo aloha nareo rankizy fa jery kely any ivelany ao sao efa tonga ao ny fianakavian'i Rado a! Eny re ry maman'i Vola a! I Anja, tena faly be akia za fa nahatratra an'ity andro androany ity ihany. Sambatra akia ndry a! Sambatra mihoatra an'ireo tovovavy eto amin'ny manodidina mihitsy. Fa ahoana akia? Ka zao zava-misy zao e! Eh! Iza moa akia ny tovovavy tsy mba maniry hatao raharaha makotrokotroka ohatr'izao eto an-tanàna? Tsisy an'izany akia! Fa roviana marina ho'a ny anareo ry Jono mba hatao e! Efa ela ihany manko izay niarahanareo izay. Tsy aleo ve akia mba aroso amin'izay dia atao makotrokotroka be ohatry ny anay koa a! Eh! Tsy mbola hay akia ny anay izany a! Sady na ho tonga amin'izany koa aza anie tsy hatoraka mihoatra ny an-dry izao mihitsy e! Vita ve izy ato e? Haingana ry reto fa efa ho vita anie ny resaka e! Izany ve ry Prisca? Ataovy haingana hono ry reto a! Efa ela be mihitsy ary i Anja niandry anao teto fa ela be ianao ka. Niarahaba ve ilay tsy vita akory dia salama ve ianao? Salama tsara ka. Eka nanahoana akia ny tany? Zay mihitsy ange vao niainga ilay mpanambady ry Joe e. Hay. Tena mahafinaritra ery e. Sady Sady maninona akia? Tena mpanefoefo be mihitsy kay ry Joe ny vadin'i Vola. Zany e. Raitra be daholo ny zava-drehetra tao. Sady mihaja. Ah. Sambatra ny olona ry Joe e. Mhm. Sambatra ahoana koa e? Samy manana ny anjarany ny olona tsirairay ry Anja fa aza dia mitsiriritra ny fiainan'olona ohatran'izany ianao a. Joe koa o! Mba mamaritra ny zavatra hitako fotsiny aho e. Fa tsy ampy anao angaha ny fitiavana omeko anao? Eh, sy tokoa moa tsy manana e. Tsy mba manam-bola toy ireny izay sy neny fa mitrongy voahomana. Ny hanina androany dia tadiavina androany, ny hohanina rahampitso dia rahampitso. Joe koa izany. Tiako foana ianao fa mba niteny kely fotsiny aho re a. Sambatra be aho manana anao tia anah. Ao ianao fa mandreraka e. Tena nahify ny tanako marina. Sosotra be izy. Ary maloka koa ny endriny. Mhm. Tsy ianao variana zara tsisy diany io fa andao aterina hody e. Aza mba tezeran'izany moa za e. Joe, tiako foana hoa ianao. E, e tsy tezitra aminao zany hoa za. Ka ianao aza tsy faly akory ko. Aza mila vany ry Anja fa andao aterina hody hoa ianao hoa. Efa hoe tsy tezitra aminao zany aho. Tiako foana koa ianao. Ndao ary e. Vola! Fa nahoana akia dia laozan'io sahady izay ah? Tsy rariny izao e! Omaly anie isika mifety e! Vola! Miverena akia! Tsy eo akory kara-piatsara-velatsihy ity mody mitomany ah! Mialà ty teo amin'ny fatin-jokiko teo fa vehivavy tsy vanona mpamosavy! Prisca, fa maninona akia izany ataon-dry an'izany? Aza atao an'izany akia za! Mpamosavy ahoana moa za? Narary zokinay alina, noentina tany amin'ny dokotera. Poizina tamin'ny sakafo hono no nahazo azy dia izao tsy tany izao intsony ny ainy. Tsy tana ny ain'ny zokiko, tsy tana ny ain'ny zokiko noho ny ataon-dry. Aza mody fanina eo ty e. Faly izao ndry fa tontosa ny fikasan-dratsin-dry. Mialona azy ndry satria nahazo vady mpanan-karena ny zokiko. Tsy hanaiky an'izany izao zahay a! Prisca! Sao dia tafahoatra loatra akia izany a! Namoaka anie vola e! Tsy namosavy anazy izany a! Tsisy afa-tsy ndry no nandroso ny sakafon'ny vola omaly e! Midika izao fa ndry no nanisy poizina ny sakafony. Ka izao nitarika ny fahafatesany izao. Tsy nampoiziko akia hoe ndry ry Anja no nahavita an'izao a! Namana mpamadika ndry. Aa Prisca, tsy nanao an'izany ho ahy za. Marina e, tsy vitako izany. Tsy eo ty ny mody manao ranomaso manetikeloka eo. Mialà ndry eo fa mahatsiravina. Mialà hoa a. Prisca. Inona e? Tonga akia ny sain-dry fa tsy nahavita an'izany aho. Fa inona zato tabataba be ato zato e? Aiza ve rangaha ko vao ery alavitra ery dia efa maheno ny tabatabanareo? Io ry Rado a! Io i Anja ilay naman'i Vola akaiky. Izy no nandroso ny sakafo omaly. Hay ve? Aleo rangaha ho an'ny mpitandro ny filaminana ny asa ry Prisca a! Na izany aza anefa aza dia tsaratsaraina ohatran'izao koa ny zanak'olona e! Ay! Ody ô! Ody ry Joe a! Za ihany ty e! I Anja? Fa ho aiza amin'ity andro efa hariva be ity ianao e? An? Joe a! Ahoana? Ampandrosoy aloha za e! Oay, mandroso ary ianao e! Dry, ary toa bongo be koa ny mason'i Ry. Fa nisy inona nahazo an'i Malalako tany e? Avilo ity anelako ity dia tantarao ahy hoe inona ilay olana. Joa. I Anja, aza mitomany aloha ianao ka. A, eh, diso ity rano ity dia maka aina tsara. Zay inona no nanjo anao tany? Avy any amin'ny polisy izao za io efa hatramin'ny omaly. Vao teo za vao nalefa nody. Fa nisy inona ry Anja? Nisy inona? Maty omaly anie vola ry Joe e. Ah, I Anja, voafaky omaly ange ny raharahan-dry zareo e. Maty ahoana koa? Ka nisy namin'nisy poizina hono ny sakafony e. Dia izao maty izao izy. Roa izany marina. Izaho hono nandroso ny sakafony tao amin'iny fety iny. Dia izaho voarohirohy fa namono azy hono. Dia nalain'ny polisy tao omaly rehefa tonga tao amin'ny zareo nanaovana fanadihadiana dia tsy hita izay nahameloka anà. Tsisy porofo rahateo koa moa ko. Dia izao tonga aty izao aho. Lalina akia izany zavatra izany ry Anjaka. Dia ahoana izany no ataontsika? Tsy haiko intsony ry Joe a. Marary ny lohako e. I Anja, mangatsiaka be ianao izany e. Hum, andeha aloha hitanina fety tsika. Avia. Misaotra indrindra Joe a. Tsy re tianao raha tsy mangovitra be mihitsy. Ianjo, hmm? fa ianao ve izany hijanona aty amiko izao alina izao sa handeha hody? Ny vary koa mantsy ity efa lany. Atahorako mantsy sao dia mitady anao ny ray aman-dreninao dia manahirana be. Joe a, Hmm? zaho aho tsy ho any intsony. Ianja, fa maninona anefa e? Mahamenatra ny fiaraha-monina ange izao ataontsika izao ry Anja e! Tsika ka mbola vita ninininona akory. Joe a, efa tany anie izaho no nivatana taty aminao e. Saingy noroasin'ny zareo aho fa... Fa ahoana akia ry Anja? Aa, aza avao amiko mihitsy aloha fa tena tsy azoko ka. Ka izany efa lazaiko anao izany anie e. Zaza ratsy taiza hono, manala baraka an zareo. Ary tsy mahazo mipetraka ao intsony hono. Dia avy eo ary Joe mbola nankany amin'ny havanay. Dia tsy niraisiko koa. Sao dia hamosavy aty koa hono. Hmm. Aoka mihitsy aloha ilay ranomason-dry ry Anja ka. Joe a. Ahoana? Menatr'olona tanteraka. Maloto eo anatrehan'ny fiarahamonina. Mpamosavy hono aho. Izay mahita anà manondro molotra daholo. Za ve ry Anja? Fa ianao tokoa ve tsy namono an'i Vola e? Joe, tsy nampoiziko. Ianao koa ve miahiahy an'izany e? I Anja, tsy niteny an'izany aho fa mba manontany fotsiny re e. Joe a, namako Vola ary tsy namono an'azy izany aho. Madio tanteraka ny saiko. Tsy namono azy izany aho ah. Eny e, mitsiriritra ny toeran'ny vola aho. Saingy nijanona ho faniriana toy ny vehivavy ihany izany. Joe a, tsy mpamosavy izany aho ah. I Anja, matoky anao aho e. Fa zao a, tandremo ny fihetsika atao amin'ny manaraka, izany a. Misaotra Joe a. Fa za anie ry Joe tsisy aleha e. Tsisy tia anah intsony ny manodidina. Sa afaka mipetraka ato aminao ve za aloha? Eny akia ry Anja. Ny tena marina dia tsy afaka hanary anao satria tiako loatra ianao. Na dia manahirana eo manodidina aza dia fisako noho ianao e. Tiako ianao ry Anja. Misaotra ry Joe a. Ampy anah ny fitiavanao. Tsy mila vola sy rendrarendra aho. Tiako ianao. Aza matahotra ianao fa hitady vahaolana ho antsika sy ianao aho e. Ary tsy maintsy hipoitra foana ny marina na ho ela na ho haingana. Matoky anao za Joe a. Efa ela mihitsy za Rado no nahita anao lasa saina rery eto an-davarangana eto an. Natsaka rano tetsy am-panjakana tetsy mantsy za io. Dia ahoana lesy? Misy olana angaha ianao io? Tsy hoe misy olana akia ry Prisca fa mba mahatsiaro kely an'ilay olon-tiako izay aho ahy. Tena malahelo azy mihitsy aho a. Tiako loatra anie izy iny akia. Ka na izaho koa ara anie Rado e. Tena malahelo an-jokiko koa. Saingy atao ahoana moa e? Izay no lahatra. F'isika tokony hahay hionona sy hahay hanorina fiainana vaovao. Eny e. Tena marina izany tenin-dry izany saingy sarotra dia sarotra mihitsy ange ny hanadino azy vetivety e. Fa tsy hanaiky koa aloha aho e. An? Tsy hamelako ny olona namono ny zokiko raha tsy maty koa. Hum. Tandremo ihany akia ry Prisca a. Hipetraka ho mpamono olona koa izany ry? Hum. Tandremo hoa. Tsia Rado a! Rehefa tsy hanameloka azy ny lalàna satria hoe tsisy porofo dia izaho no hanao azy mivantana. Ny ratsy kosa ve dia avela hiririha eny foana e? Ka iza ary izany no eritreretin-dry fa namono azy eo e? I Anja ve? Ieko! Misy ankoatra azy iza indray moa Rado a? Tandremo ihany akia ry Prisca ny zavatra atao fa sao dia hanenenana. Sao mantsy tsy ilay eritreretin-dry akory no nanao azy. Hein! Eo koa ianao dia momba an'ilay kala mpamosavy iny. Ny havany aza manary azy. Tsisy afa-tsy ilay Joe mahantra velona iny ihany izao sisa no mba nandray azy. Angamba koa iny efa azon'ody mihitsy ka. Eo dia tsy menatra akory mitari-bady tsy lasa vodiondry, tsy mahalala menatr'olona. Na zany aza moramora ihany akia ndry ry Prisca a! Zahay ve retsy ndry vao tonga ry Prisca? Ny hanina ataon'i Rado tsy masaka mihitsy fa tsisy rano ao. Ka vao niresaka kely tamin'i Rado re ary mama. Ohatran'ny mampalahelo ahy mihitsy izy. Malahelo amin'ny vola hono. Ka atahoana moa retsy a? Tsy maintsy zakaina satria mihatra noho ny hetraketraky ny hafa. Tsapako lasa nihena kely mihitsy ange ilay zanak'olona ry mama e. Tena mafy anie ry Prisca izany nilaozan'olon-tiana izany e. Mafy izany. Mhm. Malahelo an-janako koa ry Prisca. Ilay zanako hendry sy manaja ray aman-dreny iny. Nefa dia lasa izy e. Tsy nialana ny enina akory. Nenareo koa. Za anie mbola eto e. Sa za tsy misy dikany aminareo mihitsy? Tsy nisy niteny an'izany kosa akia teo fa mba mahatsiaro an-janako fotsiny aho. Ary mangina koa nareo fa tsy hampiverina azy akory izany e. Tsy eo ny be koretaka eo. Ary mbay nareo ka. Mbay hanokonako sakafo f'efa antoandro ny andro. Eny e. Ataovy izay tianareo atao fa efa lehibe nareo. Tevatevao tsara ny ray aman-dreny fa tsy misy dikany intsony aminareo. Sss! Aza be sermon eo koa e! Ô ry mama! Mama! Le ty e! Aiza rangahy misy anareo a? Fa misy inona retsy a? Ohatran'ireny very mama ireny koa ty ndry fa misy inona e? Saika hiteny anareo fotsiny aho hoe andeha kely hijery baolina ery ampitandrefana fa misy baolina mafana be ao. Ah, ndray, za aza anie ity mba saika hiteny amin-dry hoe ndeha hiaraka hanasa an'ireto lamba ireto fa betsaka mantsy izy ato. Dia mba mifanampy kely tsika mianaka amin'izay vetivety dia vita. Fa ny nifiko mantsy tena marary be ka mety tsy hahavita an'ireo lamba ireo mihitsy ka. Esy! Avelao ao aloha ka! Ny ankizy namako efa lasa daholo. Ny olona rery ve no tsy mba handeha eo? Tsy lasa kosa aloha izany an! Lamba ilaina maika daholo anie retsy ny ankamaroan'ireo e! Ndao aloha sasaina vetivety dia avy any ndry mandeha e! Sasao irery ny anareo rehefa tsy afaka miandry e! Prisca tsy maintsy mijery baolina sady efa kely sisa dia hanomboka. Tena lasa maditra sy be famaliana mihitsy akia ndry ry Prisca a! Marina e, tato ato izay ndry tena manahirana mihitsy. Sady tsy azo tenenina no tsy azo irahana fa manao izay tiana atao foana. Ohatran'izao ihany afo nareo no mijery vilana loatra. Za anie tsapako ho tsy tianareo mihitsy tato an-trano tato e! Prisca a! Ahoana e? Fa inona ity lazain-dry? Tsy tianay ahoana koa ndry? Hita f'izany e! Kala vola ihany no tianareo f'izany angaranareo. Za no voateny sy voahira-dava ato an-trano ato. Diso ndry ry Prisca fa tiana daholo nareo roa vavy a! Izay manao ny tsy mety koa anie no tenenina sy faizina e! Fitiavana no anton'izany fa tsy fankahalana akory e! Ndry koa anie zandriny rahateo ka izany no mahatonga an-dry ho voahiraka matetitetika e! Ssss! Aza mody may miresaka eo nareo e! Henatr'olona sy tahotra vavam-bahoaka angamba no tsy nandefasanareo ahy nandeha nikarama tany amin'olona tany. Jereo anie izao ny akanjon'i Vola ato e! Sady maro no tsara, amin'ny lafo vidy, fa ny ahy, aiza izay mba anà ato? Ah! Tena mafy ny tenin-dry ry Prisca. Na resy vola aza samy miara-hividianana daholo fa tsy nisy niangaran'izany. Fa ndry tsy manaja zavatra dia vetivety dia potika sy rovitra izay ananan-dry. Mialà andehanako e! Taraiky be aho. Mahatsiravina. Jô a! Jô! Hey! Oay! Ay ve miresaka amiko ianao e? Azafady akia fa variana nijery baolina aho. Ah, adinonao mihitsy aho ka. Angamba tsy hainao intsony eto anilanao eto aho. Aiza koa e! Tsy adinoko izany re ianao fa mijery baolina fotsiny aho. Hita fa izany e! Aha! Aza be dongidongy moa malala a! Antsay e! Mahafatifaty ery ndry rehefa tezitezitra kely ohatran'izao. Maha-te ho tia sady manja kely ny meva. Ay! Aoka! Mamenatr'olona fotsiny. Ka ianao ihany nge no mahataraiky voalohany eo e! Hein? F'inona aloha ny antsonriana ahy e? Te hisotro rano be ary Joe a! Maina be ny tendako. Zany! Andraso ary aloha angatahako rano ery amin'ny mpivarotra kafe sy mofo ery e! Vetivety aho a! Haingana ianao a! Aza ela be. Eny akia! Oay e! Hay ve eto akaikinay eto Rado no mipetraka mijery baolina fa takon'i Joe tao izy dia tsy hitako. Ary iza ary izany eo akaikiny izany? Andre gaga eo. To, to ohatrany hoe vola? Sa masoko mandroro? Hmm. Prisca kaika. Fitafian'ny vola no nanaovany tamin'le izay niara-niantsena farany iny. Ah, ndray. Tena malahelo azy mafy aho. Namako tena tiako vola. Lasa nandao ahy sahady izy. Indrisy mantsy ry fiainana. Tsy rariny loatra ka. Miangatra ianao. Nahoana re dia izao ny zava-mitranga e? Maty tamin'ny fomba tsy fantatro vola. Ny fiainako potika simba. Korontana ambony ambany. Fa dia nahoana loatra e? Mila tsy ho tadiko intsony izao Andriamanitra ô. Ampio aho ve izay lalana voasoritra ho ahy. Tafio ny herinao aho Ray ô. Ataovy fantatro hoe mazoa matoa mihatra amiko. Fa maninona ny malalako? Dry, fa toa mitomany ianao e. Fa nisy inona teto? Tsy mitomany izany aho Joe a. Nisy rivotra tampoka teo tery amin'ny ry terrain ry dia nakaty amin'ny masoko ilay vovoka dia izay no naditsoka anah teo. Ianja a! Tsy zazakely akory ka hitantaranao an'izany dia ino? Ianja, tantarao amiko hoe inona no nahazo anao teo? Tadidio ange ry Ianja fa tsy misy afa-tsy za ny afaka hitantaranao ny problème-nao e! Haingana, tantarao fa afaka hanampy anao aho. Meo anah aloha iny rano iny e! Ty ary e! Ao, dia sotroy. Dia tantarao amin'izay fa tena liana dia liana mihitsy nge ahy e! Tsy lazaiko kosa aloha hoe malahelo an'i Vola aho e. Efa tsy tiany hoe mihitsy izany. Dry, Orianja, toa variana be nge ianao e. Lazao ahy, haingana ho ahy. Malahelo an'i Dada sy Mama ry Joe a. Malahelo ny zandriko ihany koa. Reny e. Reny ampita ireny zareo. Tsy haiko izao raha hitany an. Mhm, aza mitomany intsony moa e. Oaka ho azy ilay ranomasony lavo anao io fa hitady vahaolana ho anao aho. Zay a. Dia zany hoa hanampy anareo koa aho. Zany a. Aza manahy anao fa tsy maintsy ho avy izay andro iray izay dia hiaraka hifaly tsika. Zay a. Dia mba any amin'ny baolina amin'izay moa ny saina mifantoka e. Misaotra Jo a. Tena tsapako fa tia loatra Jo. Tsy zaka mihitsy mahita ny ranomasoko milatsaka. Fa inona koa ary ty misisika be ty ry Prisca a? Mikisakisandry ndry ary fa mahamenatra olona ka! Rado koa zany mba sarotiny ka! Misy mamo toaka be letsy ito akaikiko ito a! Hay! Vadia ary ndry avato de aleo za no ao e! Ok, tsy maninona izany. Oay! Hay ve kala mpamosavy ity no ato ambadika ato e? Mangina ndry ry Prisca a! Mpamosavy iza ndray izao izany ka? Fa io midiridiry mampatahotra io e! Sahalan'ireny anaikitra ireny ity paoziny marina a! Fa mbola tsy ampy an-dry angaha ny namonoan-dry an-jokiko ry kala tsisy saina ity a! Inona ihany no mbola hidiridirian-dry aty amiko aty? Sa tena hiady amiko mihitsy no tadiavin-dry io e? Aza mila ady aman'olona eo ry Prisca fa mahasosotra a! Sady mamenatr'olona marina e! Tssy! Andao rangaha ty kikisaka ery fa tssy! Mba ianao e! Aza ataon-dry an'izany akia za fa tsy namono an'azy zany a! Impiry izany ny averiko amin-dry foana? Dia mbola sahy mamaly ihany ve kala e? Inona ity? Maty aho mama. Oay le ty e! Fa ahoana kosa izao e? Hein! Tena tsy rariny izao ataonareo izao a! Tsy hanaiky an'izao kosa aho a! Ka na tsy hanaiky aza moa dia afaky ny hanao inona ity izy? Olona tsy kitay tsy varo-maina io ihany ko mba mampatahotahotra eo. Ose e! Mampime anah ty izy. Ary ndry ry Anjam-piatsara-velatsihy ity a! Mialà eto akaikiko eto sao matiko eo. Lasa hoa! Hay! Aza atosika akia za a! Jereo anie ilay zanak'olona fa tena lasa nangahiahy kely tery e! Tena olona tsisy saina mihitsy ianao ity ry Prisca ka! Za indray izany no lazainao fa tsy misy saina? Izy namono ny zokiko indray no mba arovanao? Leo mifamaly aminao ary Prisca a! Tena maloto fisainana loatra ianao amin'ity zavatra ataonao ity ka! Mandiniha kely ianao fa mahatsiravina izao a! Ao ary letsy fa tsy ataoko tsony raha izay no hahafaly anao a! Ary aza tezerana tsony moa ahy e! Eo ianao e! Mahasosotra! I Anja, fa mankaiza ny dianao izany e? Toa tsy mety mijanona tsony. Fa aiza indray ho'a tsika no hipetraka a? Hody aho fa tsy hijanona intsony a! Aty amiko daholo ny mason'ny olona. Sady amin'izay mangarika sy manondro molotra daholo. Marary ny foko sy ny saiko. Menatra olona Jehovah hiala. Tsy lefitro ny masom-bahoaka maneho fijery masiaka sy maneso ahy. Hody aho ka. Any aho sady tsisy mpahita no tsisy mpangarika intsony. I Anjo, ianao moa tiako ô. Aza mitomany amin'izany ianao. Tadidio fa zahay tia anao foana. Tsy misy lanjany intsony aho Joe ankehitriny a. Raha mavitrika isan'olona anazy ho fahendreko hatramin'izay. Maloto aho izao eo anatrehan'ny fiarahamonina. Sady ratsy. Tsy misy lanjany intsony aho. Aha, aza miteny an'izany ry Anja. Diso ianao ary lainga izany. Maneke hoe manan-danja ianao matoa misy. Ah, Joe a. Resy aho. Kivy aho. Dada sy Neny, ny havako aza manaiky fa mpamosavy aho. Inona intsony ny amiko Joe a. Efa zavatra tsy nataoko akory anie e. Za anie Anja ka eto anilanao foana manohana anao e. Aloha loatra raha zao ianao dia hilavo lefona. Ataovy an-tsaina foana fa tsy maintsy fandresena no ambadiky ny ady atrehanao. Tadidio koa aza fa misy valiny avokoa ny zavatra rehetra. Zany an? Ekeo hoe mafy ny mahazo anao saingy tsy vahaolana velively ny hakiviana. Misaotra Jo a. Ao fa hiady ary aho e. Sady za anie eto foana e. Tsy anaranao izany aho raha mbola manana aina mitepo ihany koa. Avia, aiza ny tanàna malalako te handeha hotsika fa efa sasa-miandry ao koa izay neny. Efa-bolana izay no nahafatesan'i Vola rahavaviko. Tsy mbola nierika aty amiko ihany ny fon'i Rado hatramin'izao. Efa nataoko daholo izao fomba rehetra izao hambaboana azy fa aa tsy miraika mihitsy izy. Tsy maintsy lasa vadiko anefa izy izay aho vao mijanona. Hum Ho any amin'i Kaky aho haka ody fitia mba hakako ny fony fa tena tiako loatra anie izy iny e. Izay mihitsy rangaha no ataoko a! Ary izao dia izao ihany fa tsy hiandry ela koa. Ity akanjo volo ity no anaovako. Nahazo kosa aloha aho nahazo an'ireto akanjo vola be dia be ireto e! Misy solosoloina tsara. Zay! Aleo handeha amin'izay fa sao tratran-dramamany eto ka gafiny eo indray ny diako. Dry, fa ho aiza koa ty ndry ity ry Prisca a? Toa mihaingo tahaka ny inona? Saro saina izany ravehivavy a! Misy alehako vetivety re ry mama fa aleo aloha handeha kely a! Vetivety fotsiny izaho fa tsy ela be akory ka! Hum, andro efa hariva anie izao ry Prisca e! Karakarao ny sakafontsika fa za ndeha hijery ny tanànana ary amoron-drano ary. Sao mantsy ka taraiky ny sakafontsika raha avy any aho vao hanokina azy. Manjary mimenomenona ny rainareo. Ny hanakana ny diako foana koa ve no tena tetikareo e? Mahasosotra rangaha, za tsy maintsy mandeha a! Ndry izany moa ry Prisca dia tena tsy azo tenenina sy anarina mihitsy e! Tsy mihaino anatra intsony mihitsy fa lasa manao izay tiana atao. Mbola tianay foana ndry dia tsy mitsahatra izay manoro sy manitsy hoe mba tonga zaza hendry ndry. Tadidio ry Prisca fa ny ray aman-dreny ihany no mahita izay mahasoa an-janany a! Inona tsara an! Efa mirediredy. Nareo ve dia mba mitady izay mahasoa ahy akory? Ny raharahanareo isan'andro tsy mety vita ihany no tianareo ho vita. Lasa handeha hitady izay mahasoa ahy. Eny e! Efa lehibe tokoa mantsy nareo. Mandehana ka! Zay mihitsy koa no tokony ataonareo fa tsy mampime be. Tssy! Harivariva kely mihitsy aho vao mety tafaverina eo. Efa alina ihany ny andro vao tafaverina avy any amin'ny kaky aho. Tsy misy olona mandeha intsony na dia iray aza. Ary aleo atomboka amin'izao ny fanatanterahana ny hafatr'i kaky rehetra. Afafy manodidina ny tranon-dry Rado hono ity vovo-javatra kely ity. Avy aty andrefana izany no hanombohako azy. Dia mihodina mianatsimo, dia mietsinanana indray, dia ato avaratra izany no hamaranako azy. Hay moa misy hantsana ato? Oay! Latsaka any le tavoahangy kely misy ranona fanafody atao amin'ny sakafo haniko. Le ty e! Dia ahoana? Sady maizina be koa anie e! Aa! Aleo rangaha ho any a! Zay iny koa ve no tsy eo dia haninona? Aleo very any. Ary andeha hody amin'izay aho ka. Mbola hahandro amin'ity rano ity koa aho rehefa tonga any. Hody e! Hody ry reto a! Zao ve retsy ndry vao tonga miditra an-trano? Mba firy moa zao amin-dry? Soa fa reraka avy any an-tsaha ny rainareo dia sondria tory eo fa raha tsy izany angamba dia nataony tapaka mihitsy ireo tongotry ndry ireo. Tsara be kosa izany ry mama a! Ary aleo aloha hiditra fa mangatsiaka be koa aza an! Fa avy aiza moa ndry ity e? Tsory amiko ny marina fa fohazo teo izy a! Nenareo koa! Avy tany an-dRado re aho dia izay vao nisakafo e! Prisca! Ahoana ihany e? Zany ve dia mba marina? Fa ny lainga indray ve no ambarako aminareo vao ino nareo ry mama? Efa hoe avy tany amin'ny rado hoa za. Dia naninona tany zany ndry io ka? Mba manàna fahendrena ihany ry Prisca a! Fa tsy tianareo angaha raha iny indray no lasa vinantonareo? Jereo nareo toa tsy mba faly kely akory. Vehivavy mitapitapy mihitsy raha ndry ity aloha e! Marina e! Leo be aho ka! Tsy hiteny intsony aho fa ataoko izay tena sitrapon-dry. Tandremo anefa fa sao dia avy any dia avy aty indray no mitaraindraina an! Zay mihitsy koa no tokony ataonareo fa tsy isan'andro izao nareo dia menomenona eo. Dia tsy aleonareo koa ve matory e? Ary inona izany fofompofona hafahafa hoentin-dry izany? Hoy ry Prisca. Tena mamparary an-doha mihitsy anie izany fofona izany e! Mahery loatra ka! Sa inona izany e? Aza mamorona eo koa ry mama fa tsy za tsy maheno an'izany ko nareo no miteniteny foana eo. Mandehana matory sao mangatsiaka eo dada ka! Ao, efa mifona ao ny varin-dry. Lasa aloha. Ditra an'izay zaza marina izany. Tena tsy voateny intsony mihitsy ity izy fa manao izay danin'ny kibony. Andriamanitro ô, omeo fahendrena re io zanako io e. Hehe, lasa kosa akaiko. Merci maman a! Ary aleo atomboka ny asa manaraka. Tsy maintsy ahy ianao Rado malalako a! Tsy avelako ho lasa n'iza n'iza izany mihitsy. Tiako loatra anie ianao e! Mandry amin'ity rano ity aho aloha izany. Dia tena mangatsiaka loatra koa anie izany rano izany e. Ny andro koa moa ririnina rahateo. Miaritra kely akia ndry ry Prisca dia mibata amboara tsara be avy eo a. Zay e. Hihosotra amin'ity menaka ity aho izany an, mba ho manitra tsara sy haha-te hanoro. Vita! Noana aho izany an! Andeha hisakafo amin'izay aho ka. Kay moa tokony hatao amin'ity sakafo ity ilay fanafody nefa latsaka tary amin'ny hantsana an-tahariko. Avelao any! Tsy maninona io e! Efa ampy izay efa nataoko izay. Dia inona hono izany sakafo nataon-dramamany izany e? Oay le ty e! Toa voanjobory ny laoka? Sss! Mahatsiravina izany ra ramatoa a! Dia ahoana ity? Sss! Sady natondrany an'ilay vary ilay laoka. Tena hatory amin'izao izany ry ry kala Prisca. Tsy mahazo mihinana an'itony hozy ikaky fa manota fady. Tonga rangahy dia atoro izany e! Aleo aloha atao ato anaty rano maloto ato ity sao tsikaritry ny mama eo ka hanahirana. Zay! Dia atory amin'izay aho rangahy a! Rado izay any efa te hahita mafy anà. Mino kosa aho fa mandaitra tsara iny fanafody nafafiko ny tranony teo iny a! Hum! Inona moa izany izao no ataoko? Hay! Mikasika ny tanany havanana amin'ny tanako havia sisa no ataoko farany rahampitso. Na dia mbola tsy mihinana aza ny andro an, dia tsy hahalala tovovavy afa-tsy izaho intsony Rado. He! Tena tsy andriko mihitsy izany an! Dia asaiko mangataka aty Rado an! Ary avy eo dia atao ankotrokotroka ny raharahanay. Tena tsy andriko ery izany. Yanja. Misaotra anao aho akia namaly ny antsoko a! Tena faly be mihitsy aho a! Izany ve Rado? Ie! Tsy fisaorana re a! Tena tsara tarehy loatra izy a! Na dia hoe tsotsotra izany aza. Izy ilay vao endrikendrika namono ny fofombadiko. Vola iny izao no tena iny no tena nahapotika ny fiainako. Nefa dia tsy nino an'izany velively mihitsy aho e. Tsara fo ny fahitako azy e. Tena lalina mihitsy ny fanendren'i Kara. Rado. Hmm? Mety anie za io e. Zany? Fa inona kay ny antony niantsoanao anah? Toa laozanao mandinika anah fotsiny eo. Ah, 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 ah. Variana mihitsy aho nandinika ny hatsaranao ry Anja. Tena lafo hatrenao. Ka! Naninona re aho no tsy nahita anao taloha e? Rado. Hmm? Inona koa ty lazainao e? Tia anao aho ry Anja. Tena babonao mihitsy e. Resinao tanteraka aho. Afaka mamaly ny fitiavako ve ianao e? Rado. An? Ianao ve no miteny an'izany aminà? Tena avy amin'ny foko izany ry Anja. Ampakariko ho vady anie ianao e. Lazaiko izany ny ray sy reninao. Amin'izay koa ho tian'ny fiaraha-monina ianao e. Tia anao ny foko ry Anja. Aza lafina ry raha sitrakao e. Raha mety dia... Rado a! Diso ianao. Tsy sahaza anao aho e. Tsy sahaza anao aho a. Fitiavana tsy misy an'izany ry Anja a. Mino ahy, afaka miaraka aminao ve izaho? Tena nitalaho mafy ilay tovolahy marina. Mila ho raisiny sahady aho. Raha miaraka aminy tokoa aho dia mety ho tian'ny fiarahamonina e. Ho foana daholo ny tebitebiko rehetra. Ekeko Joe io. Saingy tsy mbola nanome vahaolana ahy izy hatreto aloha. Hay ve Rado ity e? Dia maninona? Maninona ity fanasan-damban'olona ity koa ianao? Sady amin'izay tsy olona tsara akory. Inona koa ny idirako amin'izany e? Ary mikisaha ianao ery fa mbola miresaka izay sy Anja. Fa za akia ry Prisca dia tena olona ratsy mihitsy amin-dry e. Diova akia ny saina. Tena mba miangavy an-dry a. Tsy namono ny vola izany aho a. Namako nareo roa vavy. Ary namako foana. Tokony hanao fiainana milamina tsara tsika. Satria ny maty efa lasa tsy hiverina intsony. Marina izany ry Prisca. Raiso ny teniny raha manatsara ny tenan-dry izy. Tsy olona tsara mihitsy aloha ny fahitako an-dry e, hatramin'izay nahafaty ny vadiko izay. Ary miala tany a! Kay! Maty aho mama. Ndao andeha Rado a! Avelao ho lasan'ny rano eo io. Mialà any ry Prisca! Ratsy fanahy loatra ianao a! Andeha avotako rangahy izy a! Maty ao io a! I Andry an'lah ve le tsy efa maty izy a? Oay le ty e! Tojo? Ie. Ary avy taiza le ry no nipoitra tao? Tonga dia nisaoty tao anaty rano le ry nanavotra an'i Anja a! Hiala aho fa efa voakasika ihany koa ny tanan'i Rado. Aleo aho andeha ka. Jo, Jo tokoa ve ianao sa... Ie, za ty Anja. Za ty manatrika anao ty. Misaotra Jo a. Angamba matin'ny rano tao aho raha tsisy anao. Fa maninona no tomany ohatran'io ry Anja? Ny zavatra tokony nataoko ihany ange no nataoko e. Olo-tiako ianao ka tsy maintsy manavotra anao aho. Jo a, mianatra anao aho. Tena mianatra. Fa ahoana no ahitanao anay? Tsy izany fa hatrany hatrany ianao dia efa narahako ka. Tsy misy miafina amiko ny zavatra rehetra ankehitriny. Henoy ny fonao ry Anja. Izay tianao tanterahana. Aza mampijaly tena ry Anja. Raha tianao rado dia tsofiko rano nareo. Marina tokantrano. Miteraha izay ho velona e. Misambara fa tsy hanakana anareo mihitsy amin'izany aho. Izy tokoa moa afaka manome anao an'izay ilainao rehetra ko. Omeko alalana anao fa tsy maninona mihitsy ka. Tiako ianao ka tsy mety amiko raha hoe hijaly sy hiferina lava eto anilako eto. Joe a! Hmm? Aza miteny an'izany e! Menatra anao ary Anja. Tsy mba manana omena anao afa-tsy ny fitiavana irery ihany aho. I Anja, tiako ianao saingy tsy afaka sambatra anao mihitsy aho. Joe a! Za koa anie mba tia anao e! Mbola tsy nanandrana tamin'ny zava-tsarotra izany. Ianao ilay nitia anah. Ny olona rehetra rehetra. Tsy nahafoy anah tao anaty fotoana fohy. Nanolotra ny ainy hanavotra anah. Mifona Joe a. Saika nanadino anao tanteraka aho. Tao anatin'ny fotoana fohy monja. Olona hamotika sy hisokatra ny fiarahantsika iny. Diso aho Joe a. Ianao nefa tiako hatramin'izay sy hatramin'izao. Ary hitia anao aho mandrakizay raha sitrakao. Izany ve ry Anja? Eny Joe a. Vonona hiady amin'ny fiainantsika manomboka izao. Tsy ho ravan'ny herika mandalo. Misaotra akia Anja. Tena fitiavana ihany koa nomeko anao hatramin'ny farany e. Aza matahotra fa tsy ho zikitra ato am-poko mandrakizay ny fitiavako anao Joe a. Tiako ianao. Ee, tsara ho tantanako ianao fa ndeha hoditsiaka e. Sady efa vita daholo koa ny lamba sasanao. Efa sasa-miandry ao an-trano ao izay neny. Hum, ary ho lolohaviko ny lamba ka. Andao. Lety e! Rava maina ve rangaha ny tetika rehetra? Tezitra mafy tamiko ikaky satria nariako ny fanafodiny anankiray sady nisy nanisy maloto hono ilay izy dia voaota fady dia tsy nandaitra daholo ny herin'ilay fanafody hafa. Hitako moa Rado no vao maika nankahala fatratra ko sady ny tena loza an! Sarotra loatra ny zavatra nampitadiavin'i Ikaky ahy hanamasinana an'izany masina ny masina izany. Raha tsy izany hoy izy dia ho fantatry ny olona tsy ho ela ny zavatra ataoko nefa izaho ity efa lasa mivoaka alina, taingim-pasana. Lasa mpamosavy ve aho e? Tena nanenina aho rangaha. Raha mba nitandrina kely foana aho izao dia tsy nalatsako tamin'ny hantsana ny tavoahangy kely nisy fanafody gasy iny. Tsy toy izao ny fiainako. Mety efa tsy sambatra teo anilan'i Rado aho. Ary inona koa ary izany horakoraka sy tabataba any ivelany any izany e? Sady toa manantona aty mihitsy ange izany feon'olona izany e! Fa aza amin'izay ndry ry Prisca fa efa atoandro ange ny andro e! Dia jereo koa izany tabataba any ivelany any izany. Tena efa ireo an-tokotany ireo daholo ara ry zareo ko! Sady toa fokonolona iray manontolo anie izany e! Mangina aloha ndry e! Iny fa miteny ny sefom-pokontany. Mangina aloha e! Aza mikorontana intsony. O Ramatoa Lanto sy ny vadiny ary ny zanany vavy, nareo izao no ilainay mivoaka eto. Mivoaha haingana nareo. Haingana hono akia. Tsangana teo dia ndao. Fa misy inona hono ry mama? Za tsy ho any ka. Matahotra aho. Ndao a. Haingana ndry e. Efa eto re zay fa ahoana? Avia Anja! Avia eto akaiky eto! Avia fa sady eto ange no mahita no maheno tsara ny zava-misy e! Hono hoa! An'iza kay ity ambonin'akanjo ity? Anà iny tompoko! Fa ahoana no nahatongavan'iny tany aminao ka? Tsy mbola manontany an'lah fa mamaly fotsiny. Ary an'iza koa ity pataloha ity? Dia mbola anà ihany koa iny tompoko. Ay! Ary an'iza ity figo ity? Fatoram-bolo ity, lambahoany, an'iza daholo ireto? Ato tsy misy mamaly nareo e? An'iza hoa reto? Aoka mba halaza izay tompony a! Tena tsy tena izany ny tompon'ireto? Aleo ary hifindra amin'ny afo indray tsika e! An'iza kay ty zipo ty? An'iza ty t-shirt ty? Tena ilay anah daholo mihitsy. Za kosa aloha tsy hamaly eo izany e. Valio rangaha. An'iza ireto hoa? Prisca, manonja anao ny olona. An'iza marina ireto? Aza mandainga. Joa, hmm? iny Prisca fa nony mipetraka teo amin'ny tany mihitsy sady mitomany. Mangina aloha fa aza mitomany e. Reto tandroka sy tapa-kazo ary fanafody maromaro reto no niaraka tamin'ireo akanjo ireo tany amin'ny fasanay tany. Miaraka amin'ny tora-paty maromaro kely reto. Mba hazavao kely anie ry Rado a. Dia mangataka fanazavana aminao koa ry Prisca ny anton'izao a. Misy azonareo ambara ve? Tena tsy haiko mihitsy tompoko a. Tsy misy fantatro mihitsy ny momba an'ireto e. Za aza mba gaga hoe ahoana no nahatongavan'ireny tany aminao tany. Maizina amiko mihitsy tompoko ny zava-mitranga marina e. Hay! Ary ny avy aminao ry kalakely? Lazao, ahoana ny amin'ireo? Oka tsy handainga a! Mifona tompoko. Anah daholo ireo. Za koa no nitondra an'ireo tany am-pasana. Saika tamin'ny maraina aho dia tavela tany ireo. Mbola niaro eo akanjon'ny rado ireo no nalaiko. Ry lanitro ô! Lovozinina re ty e! Zay zany no nahitako azy tamin'izaho nanao sport vao maraina iny. Fa hono ary Prisca, inona no anton'izao? Ary toa mandeha ho azy ary ny vavako izany e. Toa avoakako daholo ny tsiambarateloko. Naka ody fitia aho satria tiako Rado, nefa tsy nety tia ahy mihitsy izy. Ankoatra ny fepetra nasainy nataoko dia hoy izy hoe ampiaraho amin'ny amin'ny akanjonao ny akanjony ary lalaovy any amin'ny fasana. Hoento daholo koa ny fanafodiny rehetra dia ilay taolam-paty koa hoy izy hoento atao kilalao fanampiny. Nanota fady nefa za dia izao ny vokany. Fantatry ny olona ho azy ny nataoko rehetra. Andriamanitro, tsy nahapoiziko. Aoka aloha fa mbola miteny ange ny sefo fokontany ry Anjy e. Dia inona koa no nafeninao hatramin'izay tany? Izaho koa tompoko no namosavy an'izy vola zokiko satria nialona azy aho fa hanambady mpanankarena be izy. Izaho rahateo koa moa efa ela no nitia an'i Rado. I Anja anefa no mody notondroiko satria tsara tarehy lavitra noho izaho izy ka sao hamingana ny fikasako. Nialona azy aho amin'izay maloto sy ratsy eo anatrehan'ny manodidina izy dia tsy ho tian'i Rado mihitsy. Efa tetika daholo izany izany rehetra izany. Ny fanafody nohanin'ny vola indray dia efa nomeko azy tamin'ny vary sosoa maraina, herinandro talohan'ny raharahany, saingy. Afaka valo andro ilay izy vao mandaitra satria izay no nifanarahana tamin'ilay nanome ny fanafody. Dia notereko i Anja mba handroso ny sakafon'ny vola tamin'iny raharaha iny. Dia izy no voarohirohy avy eo satria nitsiriritra ny toetran'ny vola koa izy. Sady tsy mba nafeniny izany fihetsiny izany. Hatramin'izay tsy nifongatra izany satria tsy mbola voaota ny hodiko. Mangina akia i Anja. Oka ho ahy zahay. Veta zany no marina e. Hadalana io ve zany no mampijaly anah sy handrikilian'olona anah toy izao? Tena tsy rariny ka. Oka akia izay a. Mangina izany ataoko izany. Etsofoko ny ranomasonao. Mifona aminareo re hay e. Indrindra fa ho an-dry ry Anja. Tena mifona akia. Noentin'ny fialonana sy fitiavan-tena fotsiny ihany aho dia izao mivadika amiko izao ihany ny ratsy nataoko. Aza mitana alahelo aminy nareo rehetra e. Mifona koa ary dada sy mama. Mifona aho fa namono ny zanakareo lahikelinareo iny. Menatr'olona ankehitriny mifona andeha fa menatra. Oay! Nosotroiny daholo ilay fanafody. Oadray! Varamena be koa ny masony ary mitsipatsipaka be ny tongony. Maty marina ny Prisca. Tatry ny olona ho azy ny nataoko rehetra. Andriamanitro, tsy nahabozoko. Eh, herinandro sahady izay no nahalaza an'i Prisca, ilay zandrin'i Vola. Lasa izy marina. Na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy hisy valiny daholo ny zava-drehetra e. Tsy avelan'Andriamanitra tsy hipoitra ny marina. Lasa madio teto amin'ny fiarahamonina koa aho. Noho ny fitiavan'Andriamanitra sy ireo asany mahery. Miverina amin'ny laoniny ny fiainako. Noho ny fombany ahy. Efa tia daholo koa ray aman-dreniko sy ny havako rehetra. Ary efa eto am-pikarakarana anazy izy roa ankehitriny. Ilay tovolahy sady tia anah no tiako. Eh, izany hasambarako manana fahamarinana sy fahitsiana marina. Lafatra ny fiainako satria tsy misy fitaka. Dia mifarana hatreo ary ilay tantaran'i Raimiaina mitondra ny lohateny hoe Fialonana. Fialonana. Nosoratan'i Liantsoa Fitia. Nahenoanao ny feon'i. Eric Rovaniaina no Joe, Nasandratra Jérôme no Rado, Jean Pierre no sefo fokontany. Niaraka tamin'i Iarilanto no Landy, Lily no Prisca, Zelina no Vola. ary fifaliana no mianja. Nandray feo sy nanatontosa. Nasandratra Jérôme. Nandrindra ara-teknika. Diary. Fialonana. Fialonana.